Mikasika ny entana ao an-tokantrano no hanohizantsika an'izany vaovao izany. Amin'izao ankatoky ny fetin'ny Krismasy sy ny faran'ny taona izao dia miroso amin'ny fihenam-bidy goavana ny toeram-pivarotana fanaka za etsy Antanimena. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanomezana fahafaham-po ny mpanjifa moa izao hetsika goavana tanterahan'izy ireo izao. Lova Ramanantsoa sy Christian Rakotoramanga ary no nanangona izay vaovao izay. Amin'izao ankatoky ny fety izao moa izany ny Za Boutique dia mikarakara grande promotion izay marihiko fa sady isan'ny ankalazana ihany koa ny faha-10 taonan'ny Vente Expo Meuble, izay groupe iray ihany ny Za Boutique sy ny Vente Expo Meuble. Dia ny many achat mihoatra ny 3 millions d'ariary dia mahazo cadeau na mahazo bon d'achat ana 2 millions FMG nareo a. Dia raha plus de 5 millions d'ariary dia mahazo bon d'achat ana 3 millions FMG. Dia ny ankoatr'izay, izay client rehetra tonga ato aminay dia mahazo chocolat ny client no mividy entana mandritra an'ity mois de décembre ity, ny ankizy moa izany indrindra indrindra amin'ny maha fetin'ny ankizy azy. Ary misy koa ny promotion manokana eo amin'ny chambre, ny chambre à coucher iray manontolo izay marihako fa manomboka amin'ny 4 millions d'ariary tout en palissandre. Ny article 3 millions d'ariary izao dia ohatry ny placard izay hitantsika eto, ny placard mobile efa plus 3 millions 200 mille ariary. Marihako fa option personnalisée izy io, tout en palissandre. Ny maro dia maro ihany koa ny concurrence, fa ilaina tsara ihany koa ny misafidy tsara, indrindra indrindra ny palissandre, palissandre izay efa milany tamingana ihany koa eto amintsika.